ratsy ahivina dia tamin'ny heritaona ny vola namboly 5,000 tany Andramasina fa amin'ity taona ity dia mamboly zanakazo 5,000 izay eto amin'ny eto Ankazobe izany hoe nampitomboana avoroeny zany ny objectif any eto amin'ity taona ity dia ny velaratany izay ambolena dia mihoatra kely ny 3 hectares eo izany. Ny antony izao zavatra ao moa efa fantatsika ny toetra ray eto Madagasikara tao anatin'ny 50 taona tsika dia potika ny antsasaky ny ala natoraly eto Madagasikara dia izahay zany ny vola izay orinasa tompona andraikitra mandray andraikitra zany ho an'ny tontolo iainana. Ny fanatanterahana ny fambolena dia eto Ankazobe. Ankazobe toerana izay hitantsika eto amin'ny lalam-pirenena fahaefatra, toerana izay misy fanaovana charbon. Tena betsaka izany ny olona manao doroala eto amin'ity toerana ity, dia izay mahatonga antsika ireo hoe amboly hazo ihany dia aleo ny amin'ny toerana izay efa hita fa manomboka lany tamingana ilay hazo. Ny tombontsoa antsika eto amin'ity toerana ity dia hoe ny mpiara-miasa amintsika Loasa Madagasikara dia misoratra aminazy ity toerana ity ara-panjakana izany hoe milamina izany ny taratasy an'ity tany ity. Dia ny zavatra faharoa ny vondron'olona fotony izay miara-miasa amintsika. Izy ireo izany dia omena lalana amboly erakelan'ny hazo izay volenay. Mamboly voamaina, mamboly ihany koa zava-maniry ahafahana mamoaka huile essentielle. Dia izay fiara-miasa izay izany dia migarantira antsika hoe voaro ary voakolokolo tsara ny hazo izay volena na avy amin'ny Madagasikara izany na avy amin'ny vondron'olona ifotiny. Ny hazo izay volentsika eto dia Eucalyptus pelita ny anarany. Io hazo io izany dia mazaka tsara ny toetany eto toerana. Marina fa ilay toetany resahana eto dia somary efa tany simba izany mafy be noho ny zavatra rehetra izay nandalo teto ny doroala sy ny fanapahana hazo maro samihafa. Fa io hazo io izany dia mazaka tsara an'izay ary vetivety izy dia lehibe ka rehefa lehibe izy dia manatanteraka an'izay asa rehetra izay angatahana aminy ao anatin'izany ny fanadiovana ny rivotra, ao anatin'izany koa ny famokirana tsara ny ilay tany na fixation du sol, ihany koa ny fitrohana izany an'ilay CO2 eny amin'ny atmosfera izany. Dia izany rehetra izany no andrasana amin'ilay hazo izay volenay rehefa lehibe izy. Ny asa miandry asika izany ampirehan'izao fambolen-kazona tao Tandroany niarahana amin'ny ekipa ny amin'ny vola izao dia misy izany fanaovana suivi an'ity toerana ity mba ho fanaramamaso hoe tena vita araka ny asakany sy andavany ve ilay fambolen-kazo nety tsara ve ny fametrahanan'ilay zanakazo isaky n'ilay foto-kazo mihitsy. Dia ampirehan'izay ny fikojakojana an'ity toerana ity satria ity toerana ity dia fantatra fa be afo amin'ity faritra Ankazobe ity dia tsy maintsy mametraka an'izay aro afo izay isika eny manodidina sy eto anatiny. Ilay manodidina moa izany ilay parafeu dia eo ihany koa ny fisorohana ny foto-kazo sy fanaovana décapage ireny bozaka ao anatiny ireny. Dia eo ihany koa no fanolohana ireny zanakazo maty tafiditra anatin'ny suivi ihany koa izay regarnissage mba ho tena ho aniry daholo izany ilay zanakazo rehetra tato anatiny. Ny ankoatr'izay moa izany ny contrôle sy ny suivi sy avy misaraka eny foana ihany fa tsy maintsy atao foana izay na isan-taona na isaky ny alohan'ny période de feu. Mba azahoana manatanteraka ny fijerena ity toerana ity moa izany dia manana ekipa ny Madagasikara izay ekipa mipetraka mihitsy ny aty amin'ny station forestière ka mandalo matetika amin'ity toerana ity izy mba hijery sy anadiady raha toa ka misy maty izay ilay izy. Ankoatran'izay dia isy fandrefesana isan-taona ny fitombon'ireto zanakazo ireto. Rehefa hita izany hoe voasolo daholo izy rehetrarehetra ka azo antoka fa maniry rehefa tonga ny amin'ny heritaona tahaka izao dia refesina hoe firy ny fitombon'ilay zanakazo mba ahafantarana hoe nanao ahoana izany ny zezika izay nentina teo ve naomby sa tsy naomby. Dia ireo ilay mpiasa ty ireo izany miaraka amin'ny fokon'olona ety toerana no anatanteraka an'izay asa izay. Ny antony iarahana amin'ny fokon'olona izany dia mba ahafantaran'zareo hoe inona aloha ny antony
anatanterantsika fambolekazo nefa koa etsy andaniny izany mba ampidirana azy tanteraka ao anatin'ny tetikasa mba anisan'ny tompona andraikitra izy ao anatin'izay fanatanterahana ny tetikasa izay. Ny tanintsika moa izany dia ny amorona ala vaovao anatin'ilay izy, ny mamorona ala vaovao tsy ao anatin'ny iray taona sy roa taona fa ao anatin'ny fotoana maharitra kokoa ka ilaina dia ilaina izay fiarahan'ny asa amin'ny fokon'olona sy ny manam-pahefana ety an-toerana izy.